Ry havana malala ao amin'ny Tompo, amin'ity andro alarobia alarobia 8 jona 2022 ity, ny mofonaina ho antsika dia ny Genesisy toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Momba antsika mianakavy anie ny fiadanana. Amen. Vavaka isika. Misaotra anao izay Ray ô noho ny amin'ny hina fo tsy hita lany izay ataonao aminay a, ka nahatonga anay hahazo ity andro anio ity. Dia meteza ianao hiteny aminay indray araka ny fombanao a, dia ampangino izay feo tsy avy aminao a, aoka ny feonao irery ihany a no hanakoako am-ponay. I Jesoa Teny tonga nofo ô, aoka aminay rehetra ny fahafenoan'ny Fanahinao Masina. Amen. Ny Genesisy toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy no anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro anio ity, amin'ny anaran'i Jesoa. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, ary ny tany dia tsy nisy endrika sady foana, ary raizana no tambony lalina, ary ny Fanahin'Andriamanitra no nanomboka tambonin'ny rano, Ary Andriamanitra nanao hoe, Misia mazava. Dia nisy mazava. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara mazava, ary nampisaran'Andriamanitra ny mazava sy ny maizina, ary Andriamanitra nanao ny mazava hoe andro, ary maizina nataony hoe alina, dia nisy hariva ary nisy maraina, andro voalohany izany. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity ry havana dia tazana eto ny fiasan'Andriamanitra Ray, fiasan'Andriamanitra Zanaka, fiasan'Andriamanitra Fanahy Masina. Ny fiasan'Andriamanitra Ray dia tazana amin'ny hoe Andriamanitra nanao ny lanitra sy ny tany. Fantatsika amin'ny fanekem-pinoana izany hoe Andriamanitra Ray Tsitoha mpanao ny lanitra sy ny tany. Eo amin'ny andininy voalohany no ahitantsika izany. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Tazana eto koa ny asan'ny Fanahy Masina, satria voalaza eo hoe ao amin'ny tapany faharoa, ary ny Fanahin'Andriamanitra nanomba tambonin'ny rano. Tahaka ny hitantsika ny reny akoho manomba ny zanany eo ambanin'ny elany dia mahazo aina ilay zanany, mahazo tonga mahazo hafanana ilay atody dia lasa kotrika amin'iny atody iny izy dia lasa misy aina mivoaka avy eo. Tahaka izany koa ny asan'ny Fanahy Masina eto, nanomba tambony rano. Tazana eto koa ny asan'ny Andriamanitra Zanaka, satria Andriamanitra nanao hoe misia mazava, niteny Izy, ny Teny moa naharian'Andriamanitra izao tontolo izao, ary ny Teny dia tonga nofo hoy ny filazantsaran'i Jaona, dia nisy ny mazava. Mahagaga ry havana ny fiasan'Andriamanitra Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Nanomboka tao anatin'ny fahariana, amin'ny tantaran'ny famonjena, ary manakaiky androany, satria tamin'izao andro farany izao dia tsy vitan'ny hoe nanome ny Zanany lahy tokana ahy Andriamanitra Ray, fa ny Fanahy Masina mihitsy no tonga tety amintsika mba hahazoany manjaka amintsika sy manapaka amintsika ny fahefana. Taona antsika tsirairay avy ary tsy isalasala fa Andriamanitra dia Ray, Andriamanitra dia Zanaka, Andriamanitra dia Fanahy Masina. Mitondra fahariana ho antsika Izy, mitondra famonjena sy fanafahana ho antsika Izy. Hita teo amin'ny Soratra Masina manontolo izany. Tsy vitan'ny hoe naharan'izao tontolo izao any Andriamanitra, dia navelany teo izao tontolo izao, tsia, fa niditra an-tsehatra mihitsy Izy, namonjy izao tontolo izao tamin'ny alalan'ny Zanany natokana, tonga tety ambony tany. Ary tamin'izao andro farany izao, efa nan'Andriamanitra mihitsy nomeny antsika mba hananantsika ny fiainana, dia ilay fahatanterahan'ny famonjena izay mihatra amin'ny isan-tokantrano sy isam-batan'olona. Dia amin'izany tokoa anie ny fiainantsika ambara-piavin'i Kristy eny amoron'ny lanitra. Amen. Dera sy misaotra anao izay Ray o fa lehibe ny fitiavanao anay. Vitanao ny nahary ity izao tontolo izao ity, vitanao koa namonjy ity izao tontolo izao ity tamin'ny alalan'ilay zanakao, ary vitanao ny nampihatra izany famonjena izany ho azo tsapain-tanana sy iainana amin'ny fiasan'ny Fananao Masina izay mampitodika anay amin'i Jesoa Kristy ny famonjena ho an'izao tontolo izao. Dia ampahareto amin'ny fanarahana anao izay Tompo o, fakana amin'iza izay, fa Ianao no manana ny fiainana mandrakizay. Dia sitraka iny ary hivavaka hoe, Ry Anay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra, omenay anie ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, aiza mitonona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, Ianao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izao. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesoa. Matoky sy niantso anareo aho, sady Izy ihany nanefa izany. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.